Fa vokatra iray mampalaza ny faritra Vatovavy Fitovinany ny vokatra lavanila. Mandia olana goavana anefa ny mpamboly ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Isan'ny olana goavana sedrain'izy ireo ao anatin'ity seha-pihariana iray ity ny halatra am-potony ataon'ireo tsy mataho-tody. Arahantsika ny tati-baovao. Mpamokatra lavanila ny distrika enina ao anatin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Isan-taona dia eo amin'ny 300 taonina ny vokatra mivoaka ao anatin'ity faritra ity. Misedra olana maro anefa ny mpamboly lavanila any an-toerana. Ny tsy fandriampahalemana, ny halatra am-potony ary ny fiotazana mialohan'ny fotoana no olana mitranga tsy mampivelatra ny famokarana lavanila any Vatovavy Fitovinany. Ankoatra izay, misy ny mpanararaotra amin'ny fanangonam-bokatra, araka ny fanazavana nentin'ny senatera Ratongavelonahary Modeste. Misy collecteur, karazany roa collecteur ao Vatovavy Fitovinany. Ary mipaka hatrany amin'ny Grand Sud Est mihitsy ara le izy. Le collecteur tompon-tany sy ny collecteur avy amin'ny faritra avaratra. Le collecteur amin'ny tompon-tany moa dia ohatran'ny manararaotra ny fahantran'ny mpamboly dia manao karazana fividianana mialoha. Achat avant terme zany. Ka ambany dia ambany le vidiny satria indraindray aty amin'ny 5000 ariary ny vidianan'ny kilao-ny ny lavanila maitso, raha ohatra ka 250 zany no tokony ho vidiny amin'ny fotoana ara-dalàna. Pio le manino ty collecteur non résident ndray manararaotra ny tsy fahaizana satria tsy ampy traikefa zany ny mpamboly any dia ireo koa moa manam-bola de araraotiny zay tsy fahaizana zay voalohany indrindra, de faharoa le fananandreo vola de manao ihany koa izy achat sur pied mialoha ary reseny lahatra zany ny mpamboly ka ireo ataontsika hoe avy any avaratra zay zao manao le sous vide zay tena tsy azo atao mihitsy satria manimba le kalitao. Entina mahana ny olana, mitaky ny fametrahana andrimasom-pokonolona entina hanenana ny halatra lavanila am-potony ao Manakara, Vohipeno, Ifanadiana ary Ikongo ny senatera Ratongavelonahary. Manohana ny fametrahana ny Plateforme nationale de la vanille ihany koa ny tenany. Nambarany fa io no vahaolana ahafahana manatsara ny traikefan'ny mpamokatra sy ny kalitaon'ny vokatra lavanila.